Aterina ny tokatrantsika tsirairay avy andray araba finaritra tonga soa indray ianareo mpanaraka an'ity fandaran'ity eto amin'ny bet 261 amin'ny alalan'ity fahita lavitra ity manasanao indray ny tena koa hiaraka indray isika hiaratra hatramin'ny farany an'ity fandarana ity ety ampiandohana aloha dia ndao ho tsahivitsika toy ny mahazatra hoe firy indray ny laharana voasarika tao tamin'ny fitora ho an'ny lalao 450 ary ho tsahivina hoe firy ny laharana hita tamin'ny 535 ho an'ny 450 dia hitatsika tao ny 11 30 43 ary ny 44 ho an'ny 535 kosa tsahivina hita tao ny 5 10 16 30 31 raha zao ianao vao misafidy ny anaraka ny fandarana dia tsarovy fa ireny ny laharana ho an'ny fisariana loto 450 sy 535 ny 450 moa mazava ho azy dia mijanona ho roapolo tapitrisa ariary ny tontona miandry ary ny 535 dia tsy mitsambitombo satria efa tafiakatra mahery ny 530 tapitrisa izao raha marimarina kokoa 700 sy 3 sy 5 alina sy ray hetsy ary 530 tapitrisa mbola tsy vaky ny tontona ka manasanao milalao vary www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Mbola tsy tonga ihany ny ray aman-drenareo Mbola tsy tonga zareo fa taraiky kely. Bon, allo solo ny numéro fétiche 13 ny banco bleu Ok. dia ny fétiche amby ny manao cœur Mazava nareo ara Sambatra izy tsy ratsy kosa Presto Bet, ny fianakaviam-ben'ireo karatra kikisana ny tonga eto amin'ny bet 261. Presto Bet, miandry anao ireo tapakila mahazo. Sambatra izy Sambatra izy Mahazo sambatra ery. Sambatra izy Mahazo sambatra ery. Alakamisy faraka ambin'ny folo ny volana novambra sady isika ity andao indray aloha hiaraka iompana kely ao anatin'ny lazalao azakazatsoavaly hiaraka indray sika ho amin'ny azakazaka rapitso arahana ny 20 ny volana novambra ka ho any Paris 25 antsika indreto ary ny adidininy ho an'izany azakazaka izany ho alana amin'ny folora mahery 15 minitra eto Madagasikara ny azakazaka etina ny amboaran'ny CRS o atelier ny pista alavirandalana 702 metatra 13 ny mpandray anjara amin'ity mindray mitoraka ity ary akavia no misy ny tady toy ny mazatra ireto arosy ny base ahitana ny 12 Alexandre Abrivard 10 Le Bourgeois ireo belle chance kosa ahitana ny 4 Siono ry 7 François Lagadec ary ny 5 Rochard Outsiders kosa 9 David Thomas 2 Leblanc ary ny 1 Lamy Délaissé kosa 3 Goupe 8 Ouvrier ary ny 11 Mathieu Abrivard ireto indray ny favori amin'ity azakazaka ity ahitana ny 12 Alexandre Abrivard efa fantadaza 13 Eric Raffin ary 10 Johan Le Bourgeois coup de cœur atsika nomena ny enina Arnaud Demotte quintety pary arosony bet 261 ho anao amin'ity azakazaka ity 10 12 13 7 4 Misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny sportif bet ny bet 261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao
raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitomba hatramin'ny 25% pezon vola ho azonao. Ireo matcha rehetra ireo nefa dia tokony manana cote mihoatra na mitovy amin'ny 1,20. Tadio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Misy fomba fitenenan'izay tompoko lasy tompoko vavy hoe nisony fianatra. Maro dia maro tokoa ireo tsara vintana mivadika miliardera lasa mpanambola tamin'ny alalan'ny filalaovana teto amin'ny Bet 261 ka atoroko fika kely ianao milalova eto amin'ny Bet 261 satria mahazo sambatra ery. Misy ny atao hoe Sportybet reto lalao ara-panatanjahantena iompanana ho amin'ny rugby, basketball, tennis ary ny football. Amin'ny tendry mitoraka ity aloha efa miditra ao anatin'ny qualification Coupe du Monde ihany isika mbola mandroso ao anatin'izany ka andao aloha hiditra ao anatin'ny groupe C ao antsika amin'ny tendry mitoraka ity. Match arahana rapitso izy io ifandonan'ny zareo ao Italia ao sy ao Suisse. Maka ny zareo italiansika amin'ny cote 1.62. Ao anatin'ny groupe I ny qualification Coupe du Monde ihany koa dia ifandona ry zareo Anglisy sy ry zareo Alban. Amin'ny tendry mitoraka ity maka ny Angleterre tsika mazava ho azy manana cote 1.13 ry zareo ka raha mifampitombo ireo cote ireo manome 1.83. Matsiro dia matsiro ny cote satria raha manatotona ray alina ariary ianao dia miverana telonjato sy valo arivo sy ray alina be zao. Aza misalasala ary ho arahana rapitso lalao io ka adenizao dia apetrao ny petrabola. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Ny fiainana ry zareo lanja miakatra araka le tegniko teo hoe enaro fikafika kely fataon'ireo mpanan-karen'ireo hoe ahoana ny tena mahatonga ny zareo me mampitombo ny arenany amin'ny tendry mitoraka ity sy fampavaty aminay Bet 261 dia tsotra milalova aloha loto satria na 450 na 535 dia vola manaptisany ny olalovinao ka ndao iary araka amin'ny police des jeux isorana manokana izy ireo izay miaro ny fangararany lalao ety amin'ny casino Fimarole ety ka ndao ary jerena hoe firisifirindray ny laharana mahazo ho an'izay loto izay. Ny valin'ny fisarihana lalao loto 450 tamin'ny raika amby folo ora dia 7, 10, 3, 34. Ny tamin'ny ray ora kosa 50, 28, 11, 32. Ny tamin'ny telo ora 18, 48, 22, 32. Ary ny tamin'ny dimy ora 9, 5, 35, 2, 535 kosa 21, 10, 17, 6, 35. Maherin'ny efapolo amby zato miliara ariary indray no totona miandratsika ho amin'ny lalao Powerball. Tsotra ny filalovana mitady laharana 10 fotsy sy tokana mena. Asaina ary ianao aloha jerentsika hoe firisifiry ny valy fisarihana tao. Raha ho an'ny Powerball zany dia hita tao ny laharana 46, 25, 43, 48, 19. Izay no bola dimy fotsy ary ny bola tokana mena 14. Tonga sady isika aty amin'ny famaranana fandaharany. Misy vavao kely ny savidinay ho tenena aty amin'ny farany satria aty amin'ny farany vao tena misy ny tena mamos izy ny fitenenana ka raikitra indray ary nisy namaky tompoko lasy tompoko vavy ny tontona ho amin'ny Paris Simple gagnant tamin'ny azakazatsovaly. Ny lalao tamin'ny alalan'ny Orange Money io raha namanio ary nametraka petrabola efatra tapitrisa ariary 4 millions d'ariary ka niverina maherin'ny folo tapitrisa ariary raha marimarina kokoa zato sy sivy arivo sy sivy alina sy fito hetsy ary folo tapitrisa be zao ny vola azon-draha namana nefany efatra tapitrisa fotsiny no natotony tao. Izay no ilazako aminao hoe mety ity Bet 261 ity satria izay milalao dia mahazo ary tsy maintsy mahazo tombony. Izay indray aloha ny resaka ny fanaovantsika teto androany manome fotoananao indray ho amin'ny rapitso toy izao mametraka ny veloma mahafinaritra tompoko lasy tompoko vavy.